Orlando, zany ve le hira tokony henoina e? Olo ambadika any koa zao fa tsy asaranao ahy, ia keny mivola fahatany. Fa iza marina zany le? Na kohaka io na sempotra na sita, havizanana mangotsika na tazo na mangorana. Na gripa na sery na safotany na tapitratra, aretin'andoha lava na fanina maso manjavona, n'inon'inona aretina mahazo anao na anatiny na ivelany dia ento ho any. Zay le, fa iza koa zany mitoraka zany? Tsy mahalala fomba. Ho antsika eto Toliara, avy amintsika eto henan'izao Gigatech, marihina moa fa mivarotra ordinateur ry zareo, ordinateur portable, ordinateur de bureau, 350 000 ariary de efa mahazo hoe mibata soa, sanjamora iny mbo misy garantie. Toerana ahitanao azy amy la terrasse ankaiky ny Maki eo. Laharana anantsona hoe numéro 034 20 288 66 032 82 292 15 miala ho zay. Tsy lany inspiraka ireo milamigny e amalifaly anao ampiomehanao.